Aleloia! Mbola faly miarahaba anareo eran-tany aho an, amini anaran' i Jesosy Tompo anio alarobia fahafito ny volana mey 2025. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo anio an, ny tenin'Andriamanitra izay ampahereziko anareo an, dia ny teny izay tonga tamin'ny alatsinainy teo izany an nomen'ny Fanahy Masina ao amin'ny bokin'i Joba izany an toko fahafito. Tonga izany dia hitako teo amin'ny andininy fahadimy. Hovakiko kely aloha io dia hivavaka isika izany. Joba toko fahafito a andininy fahadimy a, hoy ny tenin'ny Tompo vakiko amini anarany. Ny nofoko dia mitafy olitra sy takopery, toy ny bainga tany. Tonga vakivaky ny hoditro sady mitsiranorano. Amen, ajanoko hatreo aloha. Ry havana, manambara sahady izany ny amin'ny nofon'i Joba tamin'ny fotoana izay namelan'Andriamanitra an'i Satana izay hamely an'i Joba izany, afa-tsy ny ainy ihany izany no tsy navelan'Andriamanitra hovonoina izany, dia tao anatin'ny zavatra izany nampangirifiry an'i Joba, dia ny zavatra niseho dia ny nofony dia nitafy olitra izany. Ary koa hoy izy sy takom-pery, toy ny bainga tany. Tonga vakivaky ny hoditro sady mitsiranorano. Amen. Ry havana hivavaka aloha isika ametrahantsika an'izao fampaherezana sy tena ho fandinihantsika tena izao eo anatrehan'Andriamanitra. Ary hivavaka isika tompoko. Jesosy ô, lehibe indrindra Ianao, tsara indrindra Ianao Jesosy a, ary tsy misy toa Anao. Indreto izay Jesosy malala ô, mangataka aminao Jesosy a, ok Ianao hampahiratra ny masom-panahinay Jesosy, ka tena hitady Anao tokoa izay Jesosy, satria ho avy Ianao Tompo ô. Jesosy a, mangataka ny hery avy aminao aho, ok ny Fanahy Masinao no hiteny amin'ny alalako, fa izaho kosa dia hanetry tena ambany dia ambany. Ok hangina ny nofoko Fanahy Masina ô, fa Ianao no handray ny contrôle ny momba ahy manontolo. Ok koa nao Fanahy Masina ô, handray ny contrôle ny zanakao eran-tany, ka ok izy ireo hihaino ary koa hankatoa, tena hankatoa Anao Fanahy Masina, fa tsy ho mpihaino fotsiny ihany, ka hamitaka ny tenany ihany ny zanak'olombelona, fa ok Fanahy Masina ô, hanaraka ny sitrakao, hahafantatra izay tianao anafohazana anay tsirairay avy. Ary mangataka aminao koa aho Jesosy ô, oka ny ranao Jesosy handrakotra anay tsirairay avy, ny ankohonanay tsirairay avy, ny isam-batan'olona. Ary koa Jesosy a, amin ny anaranao no andidiako sy androahako ny asa-matin'i satana rehetra, zana-tsipìka izay mitady halefa ny fahavalo, dia roahako izany ary idorako amin'ny ranao avy any Nazareta. Satria ny ranao dia afo mandevona mandany ny fahavalo rehetra, ka tsy ambinina aminay izany, miala aminay izany, dorako amin'ny ranao ny asan'ny fahavalo, ary ho velan-davaky ny helo izany amin'ny anaran'i Josefa Nazareta. Fa aoka Ianao Tompo no hiasa eto, ary koa hiasa amin'ny zanakao tsirairay avy eran-tany. Ka misandrata Jesosy a! Amboary izay fa ho avy Ianao. Ka aoka izay tena ho vonona tokoa hihaona aminao Jesosy a! Misaotra Ray o! Aleloia! Amen. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, ny Tenin'Andriamanitra araka ny teneniko teo dia teny nomen'ny Fanahy Masina tamin'ny alatsinainy alina teo tao anatin'ny groupe WhatsApp izany. Ny teny izany dia rehefa alohan'ny hanomboka izany ny fotoana dia eo aho izany no mangataka teny izay omeny Tompo izany. Izany hoe mangataka teny aminy ahako dia indraindray izany aho ny zavatra miseho tonga dia ataony anatin'ny fanahiko ny teny omeny. Dia henoko mihitsy izany Fanahy Masina miteny mafy be ao anatiko verset anakiray amin'ny tenin'Andriamanitra izany. Na koa izany aho manokatra baiboly aho dia tonga izany dia izay hitako izany no ho entina. Ny teny izay tonga dia io izany no omeny. Ry havana Andriamanitra dia be fitiavana ary tsara indrindra Izy ary tsisy toa Azy. Enga anie tompoko ka tena hoe ampaherenao ny teny izay ho zaraina eto. Ho vakintsika aloha ny teny ao amin'ny bokin'i Joba io toko fahafito. Tonga dia ho raisintsika ao amin'ny andininy fahadimy izany. Dia vakintsika izany hatramin'ny farany, hatramin'ny andininy faha 21 farany izany. Vakintsika izany ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. I Joba izany no niteny eto, namaly ny tenin'Andriamanitra taminy izy izany, izany hoe mitaraina izany i Joba. Izany hoe nitaraina satria efa lasa ilay izy, efa passé. Nitaraina izany i Joba tamin'Andriamanitra izany, tamin'ny nataon'Andriamanitra taminy izany. Dia hovakintsika izany io teny io, manomboka eo amin'ny andininy fahadimy izany ka hatramin'ny andininy faha-21. Hoy ny tenin'ny Tompo hovakiko amin'ny anarany. Ny nofoko dia mitafy olitra sy takopery toy ny bainga tany, tonga vakivaky ny hoditro sady mitsiranorano, faingana noho ny famahany-tenona ny androko, ka lany tsy misy fanantenana. Tsarovy fa tso-drivotra ny aiko, tsy hahita soa intsony ny masoko. Tsy hahita ahy intsony ny mason'izay mijery ahy. Hizaha ahy ny masonao, nefa tsy ho eo aho. Tahaka ny rahona misava ka levona, dia tahaka izany koa izay midina any amin'ny fitoeran'ny maty, dia tsy mba hiakatra intsony. Tsy hiverina any an-tranony intsony izy, ary tsy hahalala azy intsony ny fonenany. Ary izao dia tsy hamehy vava fa hiteny noho ny fahorian'ny fanahiko, sy hitaraina noho ny fangidian'ny foko. Ranomasina va aho sa trozona no dia asianao fiambenana? Raha hoy aho, Ampionona ahy ny farafarako, ampitony ny fitarainako ny fandrianako, dia mampitahotra ahy amin' ny nofy Ianao, ary mampihorohoro ahy amin' ny fahitana. Koa aleoko ho kendaina, eny, aleoko ny fahafatesana aza toy izay izao taolako mitrakitraky izao. Maharikoriko ahy izao. Tsy ho ela velona aho. Avelao amin'izao aho fa fofona foana ny androko. Inona moa ny zanak'olombelona no isahirananao ka ikarakaranao azy fatratra? Sady ivangianao isa-maraina izy, no zahanao toetra isaky ny indray mipi-maso. Oviana re no hihodina tsy hijery ahy ianao, ka hiala amiko mba hahazahoako mitelin-drora? Na dia mba nanota aza aho, Nampaninona anao moa izany, ry mpandinika ny olombelona? Nahoana no dia nataonao fikendry aho, ka tonga enta-mavesatra amiko ny tenako? Nahoana no tsy mamela ny fahadisoako sy manaisotra ny heloko ianao? Fa izao dia efa andry any amin'ny vovoka aho. Hitady ahy fatratra ianao nefa tsy hisy intsony ao. Amen. Ry havana, tena mitaraina mihitsy eto i Joba. Mitaraina amin'Andriamanitra izy izany. Raha fantantsika ny tantaran'i Joba, dia i Joba dia olona marina sy mahitsy teo anatrehan'Andriamanitra. Isika ve mba marina sy mahitsy teo anatrehan'Andriamanitra? Nefa ny isika raha vao misy zavatra kely manjo antsika dia menomenona isika zanak'olombelona. Isika tsy mety faly mihitsy amin'izay ataon'Andriamanitra antsika fa mahita foana isika hanovana izay tian'Andriamanitra atao amintsika zanak'olombelona. Mimonomonona foana isika matetika amin'ny fiainantsika. Ry havana, eto anefa ny Joba dia zava-doza no nahazo azy. Izy ilay olona marina teo anatrehan'Andriamanitra, nefa mbola nizaka ny mafy izy. Raha henontsika tsara ny teny izay novakina teo, dia nitaraina izy tamin'Andriamanitra, niteny hoe eo amin'ny andininy fahadimy hoe, Ny nofoko dia mitafy olitra sy takopery toy ny bainga tany. Tonga vakivaky ny hoditro sady mitsiranorano. Ry havana, tena hoe maharikoriko mahita an'izany raha ohatra ka tsapanao. Izany hoe ny nofony dia mitafy olitra. Izany hoe ny fery tamin'i Joba dia tena nampisy olitra azy mihitsy. Ry havana tena zava-doza anie izany e, zava-doza izany. Nefa ny Joba dia olo-marina. Raha isika angamba no hianjadiany zavatra toy izany dia asa angambany izay zavatra hiseho amin'ny fiainantsika. Eto Andriamanitra dia nizaha toetra an'i Joba. Navelany mihitsy i Satana hanapotika ny fiainan'i Joba afa-tsy ny ain'i Joba ihany. Antonio hojerentsika ao amin'ny toko voalohany, horaisintsika io, ahitantsika an'izany. Joba toko voalohany, andininy fahenina. Hivavaka ho anao aho rehefa avy eo, aorianan'ny tenin'Andriamanitra, raha ohatra ka vonona ianao ny hiova izany. Miara-hivavaka izany isika raha ohatra ka vonona ianao tena hoe hiova, hanaraka an'i Jesosy ary hiala amin'ny zavatra rehetra izay tsy mety amin'ny fiainanao. Raha mahatsiaro tena reraka ianao ka tsy hitanao izay hatao, enga anie ny Tenin'Andriamanitra hampahery anao. Ho raisintsika izany ny Tenin'Andriamanitra ato amin'ny bokin'i Joba, Joba toko voalohany andininy fahenina. Jerevo tsara ny Tenin'Andriamanitra eto fa. I Satana dia mbola manana lalana ahafahany miakatra any an-danitra. Dia jerevo zavatra ataony eto. Joba toko voalohany andininy fahenina. Hovakiko ny teny amini anaran'i Jesosy Tompo. Indray andro, nony avy ireo zanak'Andriamanitra mba hiseho teo anatrehan'ny Tompo, dia mba tonga teo koa i Satana tafaharo taminy, dia hoy ny Tompo tamin'i Satana, Avy taiza ianao? Dia namaly ny Tompo i Satana hoe, Avy nivezivezy teny ambonin'ny tany aho, nandehandeha teny. Amen, ajanoko hatreo aloha. Ry havana, i Satana dia mba niaro teo koa izany izy tamin'ny fivoriana tamin'ireo zanak'Andriamanitra izay nivory teo anatrehan'ny Tompo izany. Dia jerevo fa nanontany azy izany ny Tompo hoe avy taiza ianao? Dia niteny izy hoe avy nivezivezy teny ambonin'ny tany aho nandehandeha teny. Amen. Hitanareo izany? Mandehandeha ety ambony tany izy. Araka ny teniko tamin'ny video teto efa elaela hoe ity tany iainantsika ity no toeram-piasan'ny fahavalo. No toeram-piasan'i Satana sy ireo forongony, ity tany iainantsika ity. Ety izy ireo no miasa mangalatra fanahy mba ho ariana any amin'ny helo, ka mila mitandrina mafy dia mafy isika. Mila izany isika tena matahotra mafy an'Andriamanitra, an'Andriamanitra fa tsy Satana akory. Satria izy efa haharesy, ka mila ianao mijoro mba haharesy ilay fahavalo. Maharesy izany any amin'ny fiainan'izao tontolo izao. Satria raha ohatra ka mihay izao tontolo izao isika dia ho very tanteraka. Ry havana, izy dia niteny namaly an'i Tompo hoe, Nivezivezy teny ambonin'ny tany aho nandehandeha teny. Hitanareo izany? Mandehandeha ety ambonin'ny tany izy. Efa naseho an'i Tompo ahy tanatin'ny nofy izany. Ry havana, mila mitandrina isika. Mila mitandrina isika. Dia jerevo ny tenin'Andriamanitra tamin'i Satana teto. Hoy ny tenin'Andriamanitra andininy fahavalo, hovakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, Hoy ny Tompo tamin'i Satana, Efa nandinika an'i Joba mpanompoko va ianao, fa tsy misy tahaka azy eny ambonin'ny tany, fa olona marina sy mahitsy izy, sady matahotra an'Andriamanitra ka mifady ny ratsy. Amen. Ry havana, i Joba dia ambaran'ny tenin'Andriamanitra hoe mpanompon'Andriamanitra. Satria matoa Andriamanitra miteny hoe mpanompony i Joba dia ambarany tsara ny teny hoe fa tsy misy tahaka azy eny ambonin'ny tany. Aleloia aleloia. Tsy nisy tahaka an'i Joba zany tety ambonin'ny tany. Satria zavatra miseho zany tamin'ny fiainan'i Joba dia hoe, hoy ny tenin'Andriamanitra hoe, fa olona marina sy mahitsy izy sady matahotra an'Andriamanitra ka mifady ny ratsy. Amen. Ry havana, olona marina sady mahitsy ary koa matahotra an'Andriamanitra ary koa mifady ny ratsy i Joba. Amen. Mahavita tahaka an'i Joba ve isika? Tokony ho tonga amin'izay isika. Izay tsika vao afaka ataon'Andriamanitra hoe mpanompony. Mpanompony. Ry havana, ok ianao hamaky ny tenin'Andriamanitra manontolo, io Joba manontolo io an, io Joba toko voalohany manontolo io an, afaka tohizanao hatramin'ny toko faharoa. Satria manambara ny amin'ny zavatra izay nanjo an'i Joba. Andriamanitra mihitsy no nanome alalana an'i Satana vao afaka nandrava ny fiainan'i Joba. Ireo zanany maty, ny vadiny nankahala azy, ny namany nitsaratsara azy. Ry havana, tsy maintsy halan'ny olona rehetra isika izay tsika vao afaka manambara hoe zanak'Andriamanitra. Ry havana, raha mbola miaraka amin'izao tontolo izao isika dia tsy misy izay hanavahan'ny Tompo antsika. I Joba dia tena nizaka ny mafy tokoa izy. Jerevo zavatra nahazo an'i Joba. Andriamanitra tsy namela ny ainy ho vonoin'i Satana. Fa kosa, ny momba azy manontolo dia niravahan'i Satana avokoa. Ry havana, mila isika matahotra an'Andriamanitra. Satria Andriamanitra mamela antsika hiaina na tonga dia mamela antsika ho faty noho ny faharatsiantsika. Zavatra niseho eto an, raisintsika ny andininy fahasivy, ato amin'ny Joba toko voalohany izany an, hoy ny tenin'Andriamanitra vakiko amin'ny anarany, Ary i Satana dia namaly ny Tompo hoe, Moa tsy fanantenan-javatra ihany va no atahoran'i Joba an'Andriamanitra? Hatreo aloha. Amen. Eto izany an, dia fantatsika tsara izany fa ny fandrika ilay ataon'i Satana dia raha ny olona anankiray. manantena zavatra fotsiny rehefa mivavaka, ohatra hoe mangata-javatra, dia tonga dia azon'i Satana izy avy eo. Ry havana mila mitandrina isika, raha ohatra ka mivavaka ianao, hangataka fotsiny hoe famelana amin'Andriamanitra satria te hahazo zavatra amin'Andriamanitra, na koa hoe mivavaka noho ny avy amin'ny problème mahazo anao fa tsy mieritreritra hoe hanaraka an'i Jesosy, dia miandry anao an-kendritohina ny fahavalo, satria fantany izany. Ok ho fantatsika tsara fa i Satana, i Losifera ihany ary koa ilay Belzeboba, ireo mantsy telo fa iray ihany ireo. Izy ireo dia avy any an-danitra, anjely déçu, anjely namitaka, anjely te haka ny plasin'Andriamanitra no nalan'Andriamanitra tamin'ny toerany tany an-danitra. Ka fantany tsara ny zavatra miseho any an-danitra. Ary koa fantany tsara ny mission antsika ety ambony tany fa isika tokony hiverina any an-danitra isika tsirairay avy. Dia izay zavatra izay no mahatonga anazy manao blocage manimba antsika mba tsy hidirantsika any an-danitra fa ho azy any amin'ny helo. Mba tsy hidirantsika any an-danitra fa ny tetikany dia ho entiny any amin'ny helo ny fanahintsika. Ry havana mifohaza, mifohaza. Eto i Satana dia niteny tamin'Andriamanitra fa heveriny tsinona fa i Joba dia hoe filan-javatra, filan-javatra izany hoe zavatry ny tany izany no mahatonga an'i Joba mivavaka amin'Andriamanitra. Dia izay izany no tenin'i Satana tamin'Andriamanitra. Tohizantsika ihany ny teny amin'ny andininy fahafolo. Dia hoy ihany Satana izany, Tsy ianao va no nanao fefy manodidina azy sy manodidina ny tranony ary manodidina izay ananany rehetra? Amen. Ry havana, rehefa marina isika dia Andriamanitra manao fefy. Aleloia. Andriamanitra manao fefy, mazava tsara ny tenin'Andriamanitra eto, manao fefy Andriamanitra izany manodidina antsika sy ny fananantsika. Aleloia, aleloia. Rehefa ao amin'Andriamanitra isika. Rehefa zanak'Andriamanitra isika. Fa rehefa tsy ao amin'ny Tompo isika dia tsy hisy fefy eo. Malalaka Satana miditra, malalaka ny devoly miditra amin'ny fiainantsika. Fa rehefa ao amin'i Jesosy isika dia misy ny fefy hiarovany antsika. Izay ilay manda afo manodidina antsika. Ry havana jereo ireo zanak'Israely, zareo nivoaka avy any amin'ny tany Egypta. Andry rahona ny atoandro ary andry afo ny alina no miaro an'izy ireo. Ry havana isika dia tokony hatoky an'Andriamanitra. Tokony hatoky Azy dia manisy fefy Andriamanitra miaro ny tenantsika, ny ankohonantsika, raha manana ankohonana ianao dia ny momba antsika manontolo. Fantatry ny fahavalo tsara fa misy fefy manodidina antsika zanak'Andriamanitra. Misaora ny Tompo ianao raha tena ao amin'ny Tompo marina tokoa. Tsy hahakasika anao ny fahavalo rehefa ao amin'i Jesosy ianao. Dia jerevo zavatra niseho eto. Andriamanitra izany no mamela ihany ny amin'ny fefy izay misy eo amintsika, avelany izany toetrantsika, avelany hisokatra io fefy io izany toetrantsika raha tena ao amin'ny Tompo marina isika. Ndao anie vakintsika ny teny e! Hoy ny tenin'i Satana ihany izany eto andininy fahafolo. Averiko kely ny eo an. Tsy ianao va no nanao fefy manodidina azy sy ny manodidina ny tranony ary manodidina izay ananany rehetra? Notahianao ny asan'ny tanany ka manenika ny tany ny omby aman'ondriny. Fa atsory ange ny tananao ka tendreo izay ananany rehetra raha tsy handahanao eo imasonao aza izy e! Dia hoy ny Tompo tamin'i Satana, Indro eo an-tananao izay ananany rehetra, fa ny tenany ihany no aza kasihin'ny tananao. Dia niala teo anatrehan'ny Tompo i Satana. Amen, hitanareo izany? Andriamanitra no niteny tamin'i Satana izany, nanome alalana azy izy vao afaka hikasika, hikasika ny fananan'i Joba manontolo, izay ananan'i Joba izany, afa-tsy ny tenany irery ihany. Satria Andriamanitra mihitsy no niteny hoe, Indro eo an-tananao. Eo an-tananao, hoy izany ny Tompo tamin'i Satana. Indro eo an-tananao izay ananany rehetra, fa ny tenany ihany no aza kasihin'ny tananao. Amen, hitanareo izany? Ny Tompo dia mizaha toetra antsika. Mizaha toetra antsika Izy. Aza mimonomonona intsony fa tsy maintsy mandalo fizahan-toetra mahamay isika eto ambonin'ny tany. Raha tsy izany tsy ho tafiditra ny lanitra mihitsy. Ny zavatra niseho, ok ianao hamaky ny teny amin'izay ianao mba mampahery anao koa. Ny zavatra niseho dia maty ny zanak'i Joba rehetra. Ny fananany rehetra dia potika avokoa. Eo ihany koa ny vadiny dia nanomboka niteniteny azy, nanesoeso azy. Satria ny antony, na i Joba ara dia feno fery, feno takom-pery araka ilay novakintsika teo tao amin'ny toko fahafito. Ry havana tena zava-doza nanjo an'i Joba, nefa tsy niala tamin'Andriamanitra izy. Tsy niala tamin'Andriamanitra izy. Ny vadiny dia niteny mihitsy ara hoe ndao vakintsika ny tenin'ny vadiny eo amin'ny andininy fahasivy ao amin'ny toko Joba io. Hoy ny tenin'ny Tompo vakiko amin'ny anarany, Ary hoy ny vadiny taminy, Mbola mitana ny fahamarinanao ihany va ianao? Mahafohiza an'Andriamanitra ianao, dia aoka ho faty. Amen. Hitanareo izany? Masiaka be ilay ramatoa. Tena hoe fiteny dia tena hoe hahafoy Andriamanitra. Ary aoka ho faty. Ry havana tena zava-doza izany. Ny olona dia mijoro manohatra antsika na iza na iza io rehefa ao amin'ny Tompo isika. Mila isika mijoro hatramin'ny farany. Aza kivy fa mila isika mijoro. Jerevo nanjo an'i Joba. Nitaraina tamin'Andriamanitra izy. Fa navelan'Andriamanitra aloha zavatra rehetra niseho fa any farany any amin'ny bokin'i Joba dia naverin'Andriamanitra ny momba an'azy manontolo. Nomen'Andriamanitra indray izy zanaka ary fananana ihany koa. Ry havana tia antsika ny Tompo. Jerevo ny taraina nataon'i Joba tao amin'ny toko fahafito. Ok ianao handray ny tenin'Andriamanitra, hamaky tsara ny tenin'Andriamanitra manontolo. Ok ianao hianatra handinika ny tenin'Andriamanitra, diniho ny tenin'Andriamanitra satria raha raisiko tsikelikely eto aho dia ho lava be ny tenin'Andriamanitra. Fa ny tenin'i Joba ato amin'ny toko fahafito, andininy fahafito, dia manambara hoe, Tsarovy fa tso-drivotra ny aiko, tsy hahita soa intsony ny masoko. Amen. Ry havana, isika anie ka mandalo e! Mandalo anie isika toy ny rivotra. Ny masontsika dia ho avy ny fotoana hikipian'ny masontsika. Iza no ho hitantsika rehefa hikipy ny masontsika? Zeraina ny anjely haka antsika hitondra antsika ho any an-danitra, na i Satana no haka antsika, na ny devoliny. Enga anie ka ny anjelin'ny Tompo no haka antsika rehefa hikipy ny masontsika, na ny Tompo mihitsy no ho hitantsika. Ry havana, mandalo isika ety. Tahaka ny zavona isika ety ambonin'ny tany. Jerevo ny tenin'i Joba andininy fahasivy manambara koa hoe, Tahaka ny rahona misava ka levona, dia tahaka izany koa izay midina any amin'ny fitoeran'ny maty, dia tsy mba hiakatra intsony. Amen. Ry havana, rehefa very any amin'ny afobe ny olona dia vita hatreo. Ny fitoeran'ny maty dia any amin'ny fahaverezana mandrakizay izany, any amin'ny helo izany. Ry havana, tsy ho tafakatra intsony ny olona rehefa very any amin'ny fitoeran'ny maty, any amin'ny helo mandrakizay izany. Enga anie ka hibebaka marina ianao. Enga anie ka hiverina amin'ny Tompo ianao, satria mbola misy ny fotoana ahafahantsika mibebaka. Ry havana, hivavaka isika, ambarantsika izao fotoana izao. Hivavaka ho anao aho raha vonona ianao hiverina amin'i Jesosy. Aza miahy intsony ny momba ny tenanao, aza matahotr'olona na iza na iza io, na vadinao tokantrano ary, na ny ankohonanao ary, na iza na iza io. Fa Jesosy mila anao. Jerevo Joba, tsy natahotra na iza na iza izy, fa ny Tompo no narahany. Hivavaka isika tompoko. Jesosy malala ô, misaotra anao Jesosy ny amin'ny teninao. Mankasitraka Jesosy ô, satria Andriamanitra be fitiavana ianao. Andriamanitra tsara indrindra ianao. Jesosy ô. Mangataka ny famindramponao zay Jesosy ny amin'ny teny tonga teto Jesosy a! Satria Jesosy a! I Joba dia olo-marina sy mahitsy ary tena mpanomponao. Tsy natahotr'olona izy Jesosy a! Tsy natahotra ny vadiny izy Jesosy a! Tsy natahotra an'ireo namany koa izy Jesosy a! Ary tsy menatra izy satria mpanomponao. Jesosy a! Mifona aminao izay Jesosy. Mamindrà fo aminay. Tompo ô, ok Anao hihaino zanakao tsirairay avy Jesosy, izay mitalaho aminao Jesosy a, satria Tompo ô, noho ny fatahoran'olona. Jesosy ô, raha mibebaka aminao izy ireo, hiala Jesosy amin'ny tsy fatokiana Anao, Hiala Tompo ny amin'ny ratsy rehetra fiainana teo aloha Tompo ô, dia ok Ianao Tompo hamindra fo amin'ny tsirairay avy. Jesosy a mbola misy ny fotoana, mbola velona izay Jesosy ô, ka misaotra Anao ny amin'ny fitiavanao. Mamelà anay Tompo amboary izay mamindra fo aminay. Tafio ny herinao izay Fanahy Masina ô mila Anao izay Fanahy Masina. Ok Anao hitantana anay tsirairay avy. Ok koa Anao Jesosy a, ampiratra ny masom-panahy ny tsirairay avy. Mba aizanay mandeha araka sitraponao. Tompo ô, afaho Jesosy amin'ny fahazarana, amin'ny faharatsiana rehetra ny tsirairay avy, amin'ny fomba Jesosy amin'ny fomba izao tontolo izao, ary indrindra ny amin'ny fifikirana amin'ny zavatry ny tany. Tompo ô, afaho ny tsirairay avy. Afaho Jesosy ô. Mba tena ho zanakao tokoa, mba tena ho mpanomponao tokoa Jesosy tahaka an'i Joba izay. Misaotra anao Jesosy ô, ny voninahitra dia ho anao. Ampitoerino anatin'ny tenanay tsirairay avy ny teninao teo ka tena ho loharano velona ho anay. Ka misaotra anao Jesosy. Midera anao Jesosy mankalaza anao. Misaotra Tompo ô, ny voninahitra dia ho anao rery ihany. Vangio izay Jesosy a fa mila Anao, amboary izay Tompo fa mila Anao, arovy izay zanakao tsirairay avy Tompo ô, ok Ianao hanisy fefy manodidina anay araka ny teninao Tompo ô, ny amin'ny fikarakaranao an'i Joba mpanomponao, ka misaotra Jesosy a, ny voninahitra dia ho Anao rery ihany, hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay doria. Aleloia. Amen. Veloma tompoko.